Tompokolahy sy tompokovavy, ny varatra hainandro hono tsy fantatra na atolakolana na Janahary. Raha mbola azo tsy misy mamy tahaky ny farika dia atolotra ny arahaba amin'ny fo miramirana ary amin'ny fo falifaly satria misy ilay fomba fitenenana hoe ny vikavika tsamba zaitra, ny tapody mandany kofehy, ny resaka rasa maika, ny akory tsamba very mandeka dia Atolotra antsika ny salamo majinijinika manao na fandipatenina tompokolahy sy tompovavy. Faharoa manaraka an'izay dia izy ity no teny nomena ka maso manga, raha tsy nomena dia majogo, manao azafady manemana tompokolahy, manao azafady manemana tompovavy satria ny vivy mantsy ny tompon'ny rano, ny railovy ny tompon'ny feo, fa izaho kosa re tompoko ary ny ray aman-dreny ny tompon'ny teny ka dia manao azafady amintsika rehetra rehetra. Miala tsiny, miala fondro ihany koa ary. Ny lembalemba tsy mihoatra ny lempona e, ny tendrombohitra tsy mihoatra an'Ankaratra, avo ihany koa tsy mihoatra an'Andriamanitra, isaorantsika Andriamanitra nanome fahasalamana antsika rehetra rehetra. Ny andalam-panjakana tsy adino ihany koa izay atao hoe izy ireny mantsy no ataontsika hoe tandroka ary ny vozona ho antsika rehetra rehetra. Ny resaka tompokolahy sy tompokovavy tsy atao lava. Teny 100, kabary 1000 fa iray ihany no vahany. Ny tiana ho tenenina dia tandrovy tsara ny maha Malagasy antsika, tandrovy tsara ihany koa ny kolontsainantsika satria aleo hono very tsikalakalam-bola toy izay very tsikalakalam-pihavanana ka dia andao ary hiaraka handravona an'izany fihavanana izany tsika tompokolahy sy tompokovavy. Isika kay mitovy. Mitovy tsisy valaka. Na ory anao na manana na na koa malala tanana. Na hatsarana feno na endrika sondriana. Mitovy tsisy valaka. Mbola samy hiofo, mbola samy hiraraka. Malagasy iray rà.